Taranja atitondry sy miakatra ihany koa ny feo ho an'ny filolevitra andeha manampiso Bernard nafantatry ny rehetra hoe Sizy Bosco amin'ny fanambarana izay nataony ny komite olympika malagasy ny amin'ny ampiotona azy sy eo ihany koa ny fanesorany ny filohan'ny federation Rabarso Irmamy ity filolevitra ity. Tamin'ny 23 oktobra nisy fanambarana navoaka ny koma izay nao assemblée générale zareo tany Tuliara hoe ahatony ny tenako zany nefa dia laviko kisy rano lavitra tia ny koma dia sy afaka misapaka mihitsy amin'ny raha tokantrano ny atontolo efa zatra ny anoririnina ny ao amin'ny koma satria tamin'ny 2014 raha itodikisika ny tantara dia hoe sy afaka milatsaka satria izay ilay araka ny ohatra fitenenako hoe sy tiako bika alako tare sy navela nilatsaka moa zaho dia nangina ny tena kanefa dia nansoina indray nefa tamin'ny 2016 ary sy nisy nahazo conformité ireo raha sy ny teo ny tenako itodika manokana amin'zareo ao amin'ny koma misy lohandohany ao amin'ny koma dia manana club ana handball any Tuliara dia ny lohandohany amin'ny koma koa dia sady président judo président koma député de Madagasikara talet de développement international amin'ny judo ka maninona moa raha n'olona anankiray ve zany no manana andraikitra maro ka raha Sizy Bosco mitanana andraikitra anankiroa dia asiana resaka etona zany a dia manda azy tokony zavahany koma misy a zany raha federation zany satria avery foana ny ligue ny organe supreme fa tsy hoe koa re raharaha tokantrano izy ity ka zay nitiana anaovana anazy ary zay misy anisany a mampikatso any taranja ny fanatsazatena malagasy ka etona zany a dia manamafy sy manambara fa sisy miala eto a aleo ny lika nareo zay sy mahainy lalàna re azazabana ny raha tokantranony ady tontondro fa ny ligue no nametraka teo a ny ligue ny organe supreme satria sy nandeha ny ady tontondro a raha sy ny teo ny tenako koa Herman ianao président tokony ametra-pilana anao satria ianao a sady efa sy mahavita azy tsy zaho misy no nanambitambe anao hiara-hiasa aminao fa ianao tsy lasaky nimpolo imbalo tany tokantranoko na ny lavatranoko ary a dia sy ny lavatranonao ary a tsy hitany masoko akory